Rahabatsika rehetra tompoko manaraka ny sabotsy biblika eto amin'ny seraseran'ny zanaky ny fiangonana Loterana-Malagasy na eto an-tanindrazana ianao manaraka an'izao fandaharana androany 1 Mey izao na ny ampitan-dranomasina dia hamarin'ny topo amintsika ny teniny amin'izay vorian'ny 2 amin'ny anarany dia eo afovoan'izy. Ataotsika ho voninahitran'Andriamanitra ny andraisantsika ny lohahevitra ny amin'ny fampianarana androany nampitondraina ny lohateny hoe vady avy amin'ny Jesosy tompo sy ny Kristiana tanora Loterana miomana amin'ny fiatrehana ny fanambadiana masina dia resahantsika manodidina amin'izay ny mombamomba ny ilazan'ny tenin'Andriamanitra an'ireo rehetra ireo mba tsy ho ny avy ety amintsika zany no entintsika manao zay hanaovantsika ny tokantranontsika fa mba ho araka ny sitrapon'Andriamanitra irery ihany. Alohan'izay rehetrarehetra zay dia iombom-bavaka alohantsika. Fanahy masinao, ianao no nomeny Jesosy sy ny rainao anay, dia ianao hampianatra anay ny amin'ny zavatra rehetra amin'izay voasoratry ny teninao ka tsy mazava aminay, tsy fantatray, fa arak'izay nanomezany Jesosy Kristy nampianariny anay ny amin'ny hitoerany fanahinao masina eo amin'ny fiangonana sy eo amin'ny mino tsirairay avy, dia izy no hampahatsiaro anay ny zavatra rehetra sy hampianatra anay ny amin'ny tsy ahaizanay mandray ny teny tamin'ny fotoana nilazany Jesosy azy tamin'ny mpianany sy amin'izao fotoana tao mpiangonana iarahana aminao fanahy masina izao. Mampahirezo ny olonao rehetra zay manaraka izao fandaharana izao ho fisehoan'ny voninahitra tokoa ary hankalazana ny asanao eo amin'ny fiainanay, ny fiainanao eo amin'ny fiainan'ny mpanomponao tsirairay avy. Dia mamindafo aminay mamelany elokay amin'ny anaran'i Jesosy tompo sy mpamonjanay no angatana izany. Amen. Ny zavatra rehetra moa ry havana dia tenin'Andriamanitra no fototra, ary tsika Loterana dia mampianatra fa soratra masina irery ihany, ary koa ny soratra masina manontolo raisina amin'ny teny latina moa zay ny hoe sola scriptura tota scriptura, tsy singasinganina na alaina amin'izay itiavana azy ny soratra masina fa vakina eo anatrehan'ny fanahy masina. Zany no antony anomboan'ny fotoam-bavaka na ny ampiangonantsika na amin'izay nanokafantsika azy teo atomboka amin'ny anaran'Andriamanitra ray zanaka fanahy masina. Ny dikan'izany dia tsy ho ny fihevitsika amin'ny fisainantsika mahampanotatsika no anaovantsika ny zavatra rehetra, fa dia
eo ambany fitarihan'ny fanahy masin'Andriamanitra. Izingiziniko eto amin'ity fampianarana ity zay androany, satria efa ao anatin'ny fahalovany fahotanitsika ka ny zavatra nomen'Andriamanitra atsika dia simba ny devoly sy ny fisainatsika, simba ny zao tontolo zao sy ny filan'ny nofotsika, ka nahatsara-tarehy, nahatsara-bika, nanaovan'Andriamanitra atsika ho araka ny tarehiny, araka ny endriny, araka ny sitrapony sy ny fahatsarany amin'ny lazany ao amin'ny tantaran'ny famoronana azy hoe hitan'Andriamanitra fa tsara ny nanaovany zavatra rehetra, dia tsika misaina ratsy foana, tsika loza foana no ataotsika, tsika mianika amin'izay fifaliana sy fahafinaretan'ny nofotsika foana, ary dia anytsika ny manorina ny zavatra rehetra ka aneriterentsika n'Andriamanitra aza hanaiky izany zavatra ataotsika izany, dia mitsimbadika amin'ny raharaha rehefa izay no izy fa ny tenin'Andriamanitra, hoy koa ny mpanao salamo, no faniliny tongotro sy fanazavana ny lalako, dia hamafisin'i Jesosy zay amin'ny teny hoe izany ny lalana fiainana fahamarinana, tsy misy makany amin'ny ray raha tsy amin'ny alalako. Na inona ataonareo dia ataovy amin'ny anarako ho voninahitran'Andriamanitra irerika. Dia zay no imasoantsika ny amin'ny dinidinikintsika androany. Karak'izany ankinitsika amin'reto tenin'Andriamanitra reto ny dinidinikintsika. Ny voalohany dia ny Genesisy toko voalohany, ny andininy 9:20 no vakitsika voalohany, dia toizatsika amin'ny Genesisy toko 2, ny andininy 8:20, somary mitsambikina makery amin'ny andininy 1:20, dia toizanao amin'ny bokin'ny tononkirany Solomona toko 2, ny andininy 7 sy ny toko 3, ny andininy 5 tapany 2 avy reo, ary faranatsika ao amin'ny Apokalipsa 7:20, ny andininy 9, 7, 8. Zao no vaky ny tenin'ireo amin'ny anaran'i Jesosy Tompo. Ary Andriamanitra nanao hoe andeha isika amorona olona tahaka ny endritsika, araka ny tarehintsika, ary aoka izy hanjaka amin'ny hazandrano ao amin'ny ranomasina sy ny voromanidina sy ny biby fiompy sy ny tany rehetra, ary ny biby rehetra zay mandadina mikisaka amin'ny tany. Ary Andriamanitra nahary ny olona tahaka ny endriny, tahaka ny endrik'Andriamanitra no namoronany azy, lahy sy vavy no namoronany azy. Ary Jehovah Andriamanitra nanao hoe tsy tsara raha irery raha lehilahy dia anaovako vady sahaza ho azy izy. Ary Jehovah Andriamanitra nasondria tory andra-lehilahy, ka dia natory izy, dia naka ny taolatehezana anankiray izy, ka nanakombona nofo ho solony. Ary ny taolatehezana izay nalainy Jehovah Andriamanitra tamin-dralehilahy dia nataony vehivavy ka netiny tany amin-dralehilahy. Ary hoy ralehilahy, ankehitriny dia taolana avy amin'ny taolako sy nofo avy amin'ny nofoko ity. Ity dia hatao hoe vehivavy satria lehilahy no nanalana azy. Ao amin'ny bokin'ny tononkira indray ny 2 ka ny tapany 2 amin'ny andininy 7 sy ny toko 3 tapany 2 koa amin'ny andininy 5 amin'ny anaran'i Jesosy. Aza manaitra na mamoa ny fitiavana raha tsy efa sitrapony. Aza manaitra na mamoa ny fitiavana raha tsy efa sitrapony. Reo tokanankiroa sy andininy 2 ao amin'ny bokin'ny tononkira reo zany dia samy
zay teny miverina teo zay nandrenesatsika azy zay no voasoratra ao ary faranatsika ao amin'ny apokalypsa 7:10 ny andininy fahaenina hatra ery amin'ny andininy fahasivy manao eo amin'ny anaran'i Jesosy. De nahareo feo tahaka ny an'ny vahoaka betsaka sy tahaka ny firondron-drano be ary tahaka ny fikotroky ny kotrokorana mafy nanao hoe haleloya, fa ny tompo andriamanitsika dia nitsotoa no mpanjaka, aoka isika hifaly sy hiravoravo ka hanome voninahitra azy, fa tonga ny fampakaram-badiny zanak'ondry ka efa niomana ny vadiny, ary nasainy ny tafirongony fotsy madinika sady madio no mangatsakatsaka izy, fa izany rongony fotsy madinika izany dia ny asa marina ataon'ny olona masina. Ary hoy koa izy tamiko, soraty, sambatra izay nantsoina ho amin'ny fanasan'ny fampakaram-badiny zanak'ondry, fa hoy izy tamiko, ireo dia teny marin'Andriamanitra. Amen. Hitatsika am'izay zany fa miresaka n'izao lohahevitra resahantsika izao tokoa ny soratra masina. Ny fanambarana soratra masina dia fanambarana profetika, adikako amin'ny teny frantsay hoe révélation prophétique. Tsy de filazana na fampianarana fanambarana filozofika na siantifika ny voalaza sy voasoratra ao, fa mandeha amin'ny tazan-davitry ny mpaminany. Lazaina koa amin'ny teny frantsay hoe vision perspective prophétique. Ny dikan'izany dia mijery mahitsy ary izay fijery mahitsy ataon'ny mason'ny mpaminany, omen'Andriamanitra ny tsindrimandry hampanoratany ny soratra masina, de ny fanahin'Andriamanitra no manindrimandry an'ilay mpaminany miresaka. Ohatra zany Mosesy tamina makitsika ny Genesisy teo dia hozenao hoe inona tokoa io zavatra tenenin'ny Mosesy io. Ny zavatra tenenin'ny Mosesy nge raha vakitsika amin'ny faneketsika hoe ny boky 5 voalohany eo amin'ny Baiboly dia boky nosoratana, kanefa ry amin'ny Exodosy zay vo hitanao hoe zao ny fomba niterahana azy, ary ny mahavarina azy any amin'ny Deuteronomia maraparanany azy, de izy ihany koa no mitantara ny fomba nahafatesany sy ny nandevenana azy. De taiza no ahitanao olona afaka hitantara tahaka zany raha tsy Andriamanitra amin'ny alalan'ny fanahy masina no manindry mandry azy ahafahany manoratra ny zavatra soratana. Dia zay zany no fomba fanoratra ny Baiboly. Ka isika rehefa mamaky Baiboly dia io no zavatra hitatsika eo. Rehefa mamaky ny boky eto am'izao tontolo zao am'izay tsika dia manana ny fomba fanoratrany am'izay zao tontolo zao amin'ny somary manao azy antsipiriana, manao fanadiadina, manao fandiniana, ary tsy vitandray andro koa na heritaona na 10 taona na 100 taona azy, fa mandeha manaraka ny tantara eto am'izao tontolo zao. Asa na lazaina hoe mivoatra azy io fa raha ny Baiboly aloha de manao hoe miaratsy zao fiainana zao. Tsy fantatro zay na mivoatra miaratsy ve zay de ohatrany hoe lavitra an'ilay ny andohana, ka raha atao hoe miandoha ao amin'Andriamanitra zany ny fanambadiana am'izay resakitsika androany,
de hitanao fa miaratsy zany izy zao. Hiresaka fitiavana zany tsika io avy amin'Andriamanitra, fitiavana namorona ny tsara teo amintsika tany am-piandohana, tsara originaly, ary ny amin'ny fanambadiana no resahana. Ny Genesis teo zany de milaza amintsika hoe ny fiandohana tamin'naharin'Andriamanitra ny lehilahy, ny vehivavy dia miendrik'Andriamanitra. Io endrika io tsy tarehy loatra io, tsy bika loatra io, fa zao endrika mahaolona tsika zao de hita hoe manatongotra ve Andriamanitra raha nandehandeha tao amin'ny saha izy, ohatra tsika olombelona zany, manatsofina ve izy raha mihaino atsika, zanany amin'ny fivavahana ataotsika, de ohatra ny endrik'olombelona zay, manana maso ohatra tsika olombelona ve izy raha mijery, tahaka tsika olombelona zay, izy miteny, misy vava ve, de zany rehetra zany ilay atao hoe endrika. Jesosy moa rehefa nanaiky ho tonga olona sady Andriamanitra, de niseho izy amin'io mahaolona tsika io, ary ny fisehoany raha miresaka atao hoe genre humain tsika zany dia olona lehilahy izy, lehilahy izy, tsy nataony vehivavy fa nataony lehilahy, ary niteraka ny lahy matoany izy, hiteraka zazalahy ianao hoy izy tamin'ny Marie Virgine rehefa nirahina ny anjely. Zay rehetra rehetra zay de araka n'Andriamanitra zany ianao lehilahy, ianao vehivavy. Zao anefa ny Andriamanitsika de tsy manana genre, io rainy Jesosy io, fa ao amin'ny Jesosy tsika ny mahalala hoe lehilahy izy, fa Andriamanitra dia sady tsy lahy izy no tsy vavy izy, satria ao amin'ny fahamasinany maharaitsika azy ny avian'ny zavatra rehetra dia mipetraka mitoetreo izy. Ny baiboly amerikanina atao hoe NRSV dia tsy mametraka an'Andriamanitra ho genre masculin mihitsy fa ataony neutre, zany hoe tsy ho tononona hi na him Andriamanitra ka ho eritreretina hoe lehilahy izy, fa tononona hoe God is God, fa tsy hoe he is God. Tsy manao an'izay ry zareo any Amerika, dia ny tiako ho tenenina am'izany dia lazainy tsotra hoe Andriamanitra de tsy lehilahy izy. Ao amin'ny Jesosy izy no manana endrika lehilahy, de tahaka zany koa ny anjely noforonina. Ny anjely tsy misy anjely lahy na anjely vavy, satria sady tsy lahy no tsy vavy ny anjely. Ilaza tovolahy tsara tarehy ianao de hiteny azy tahaka ny hoe anjely, na vehivavy ankizivavy tsara tarehy de ilaza azy hoe anjely latsaka-tany. Olombelona ianao fa tsy anjely, ary aza manaiky an'izany latsaka-tany zany fa devolo zany, araky ny tenin'i Jesosy hoe za nahita ny Satana latsaka avy any an-danitra de ninjera amin'ny tany zany. Ka ianao tsy nazera tety ambonin'ny tany ianao fa noforonon'Andriamanitra eto ambonin'ny tany ianao. De zao resaky tsika androany miresaka ny amin'ny fanambadiany zao alohany idiratsika am'izay, fa tsy maintsy mosavasavaina zay rehetrarehetra zay, satria io no entina manazava zao resaky tsika androany zao. Nataony tao amin'ny olombelona zany ny endriny, ary fitiavana ny nahariny an'izany. Andriamanitra de fitiavana, vongam-pitiavana izy, bolongam-pitiavana izy, zany nahariny
ny amin'ny fahatsarana rehetra teto am'izao tontolo zao, ary nataony tsara ngitsika olombelona hezany izy ko manahaka azy araka ny tarehy, manahaka ny endriny, nefa ianao tsy fantatra ao akory zany indraindray fa de milomano amin'izay tsara n'izao tontolo zao ianao de io ianao tafalatsaka mitsipaka ny Andriamanitra sy ny fahatsarany, ary ny asany tsara rehetra nataony dia viravoraitsika le izy. Ny fitiavana tao amin'Andriamanitra de voajanahary eo amintsika ny fitiavana ao amin'ny lehilahy manambady vehivavy, de tahaka an'izay koa ny vehivavy na vadina lehilahy anankiray araky ny namakitsika azy teo de nomen'Andriamanitra fitiavany reo. Izao ny fitiavany nataony tao amin'ny olombelona izy mivady io sy ny ahazahoan'ny taranaka ary ny hisiany ny fiarahamonina miainga avy amin'io fanambadiana lahy sy vavy, Adama sy Eva noforoniny manahaka azy araka ny tarehiny. Fitiavana eros, le eros de mbola tsy asiana paipaikadin'olombelona, fandinihan'ny olombelona amin'ny hoe erotisme na erotika. Vao miteny an'izay ianao de fa mandeha any amin'ny arrière pensée ianao zay rehefa miresaka erotisme na erotika. Fa ny eros io hitany Adama rehefa natolotry Jehova Andriamanitra azy Eva noforoniny ka hoy izy hoe taolana avy amin'ny taolako ity, nofo avy amin'ny nofoko ity, ity no atao hoe vehivavy. Ny dikan'izay teniko zay de tsy manao saina erotika ny fijeriny Adama any Eva vadiny natolotra azy. Hitany avy ery amin'ny tapony lohany ka hatrary amin'ny faladiany fa vehivavy ty hoy izy. Eo zany de fa misy fiavahany hoe tsy hoatranahy lehilahy, tahaka anao mijery zaza voateraka zany hoe tera-davy ve sa tera-bavy, de ina no jerenao? Ny vavan'orony ve sa ny masony anankiroa mipitrapitra mijery hazavana sa ny molony kely mikikika amin'ny tomany? Tonga de hitanao zany hoe ery amin'ny mahalaha azy na mahavavy azy le sexe no jerenao voalohany, fa tsy misy arrière-pensée zany. Tahaka ny fijeriny Adama nahitany Eva, na de ataotsika hoe tsy zazakely no natolotra ny Adama. Io zany dia fitiavana madio avy amin'Andriamanitra ny eros. Saingy rehefa misy arrière-pensée tsika le izy de nahilikitsika any amin'ny biby hoe fitiavany biby hono zany. Lazaiko anao fa raha ianao olombelona io tsy manana an'izany fitiavana eros zany de misara-bady nareo roa. Aiza ve ka hataon'Andriamanitra mariazy ohatra anao androany vita ny mariazy efa namafitsinana ny tany am-piangorana, de mifampijerijery eo fotsiny nareo de aza manao an'izao moa fa tsy mety zao hoy ianao, de dikan'izay de tsy manana an'le eros ianao zany. De tahaka an'izay le nilazaiko teo zany hoe io no entina mamorona ny zanaka sy ny taranaka amin'ny ilazany azy teo hoe mitomboa mamenoa ny tany. Zay le izy. De handeha hivoaka manaraka an'io zany ny fitiavan-janaka, lazain'ny soratra masina hoe amin'ny teny fototra moa zay storge, dia la tendresse ozy ny teny frantsay tendresse gentillesse envers les enfants, l'amour tendre. Zay zany ny amin'ny fitiavan-janaka. De tahak'izay koa ny amin'ny
hiarahamonina amin'izay. Ny fiarahamonina dia iny resaka filia iny mahazatra atsika. Filia, mbola tsy asiana philanthropique zany na philanthropisme zany fa zany rehetra zany efa rava ny fisainan'izao tontolo zao amin'io fampianarana isma sy ikaika voiziny io, dia veriny an'Andriamanitra noho ny farany. Reo rehetra reo dia fitiavana nataon'Andriamanitra tao avokoa, na ho fitiavana Erosy io, na ho fitiavana Storge, na fitiavana filia saingy. Tsika nankalaza ny Paska teo de tonga ny fitiavana agape manasitrana andreo. Sitran'ny agape ny Erosy marary ny olombelona. Manahoana zany Erosy marary ny olombelona zany? Misy tsy masina eo amin'ny fiainan'ny olombelona sasany, mba tsy ilazako hoe be dehibe, ny fahamasina ny fanambadiana aretiny zany. Ireo ngeny fitomboan'ny faharatsiana am'le teny pitariam-boalohany hoe mivoatra miaratsy ve izy ty sa mihatsara? De ny tenin'Andriamanitra ihany no milaza hoe miaratsy zao fiainany zao. De ina ny faharatsiana ao am'le fanambadiana Erosy ohatra? De zany izy lehilahy samy lehilahy no mifankibikabika milalao fitiavana amin'io fananahany io. De makahala mariage hétérosexuel izy, de lasa ambany noho ny biby aza, fa ny biby mahalala ny fitiavana Erosy itiavan'ny omby lahy ny omby vavy, itiavan'ny alika lahy ny alika vavy, sy ny etsetretsetra. Ny olombelona efa ambaniny zany, ratsy tanteraka ny olombelona. Manaraka an'izay rehefa ratsy ohatran'izany le Erosy de jereo am'izay fa hatramin'ny zazakely aza vetavetainy. Pédophile hoy ny filaza azy. Pédophilia de fametavetana ankizy eny hatramin'ny mpitondra fivavahana tamin'ny taona 80 tany hoany. Tsy ho tononoko akory ary ny anaran'le hoe fiangonan'inona, fa de ny raha atsika manaraka tamin'ny mediany zao tontolo zao zany fa ratsy le fiainana. De io le fisainan'ny olombelona no anton'izay. Ka raha miresaky tsika zany hoe fanambadiana, de io nanaovan'Andriamanitra azy hatramin'ny voalohany io. Hoy Jesosy eo amin'ny Mateo 7:10. Raisiko am'izay ty teny hoe vady avy amin'ny Jesosy ary. Izy io zany voambolana nampiasainy mamaneny lava sy ny toby lehibe akaramalaza izy io, ary fomba nikolohany ramatoa volahavana Germaine, na i mamaneny lava, ny zanany, ny tanora ny tezainy tao akaramalaza, zahay zanany, nareo zanany, isika rehetra, momba an'ity fiangonana Loterana-Malagasy tia, mba hiletika tsara ao amin'ny toetsain'ny zanaka Loterana, fa avy amin'ny Jesosy ny fanambadiana, avy amin'Andriamanitra ny fanambadiana, ka tsy atao kitoatoa ohatran'le anaovantsika azy mahazatra. Ao amin'ny soratra masina nge olona tsy misy hoe alohan'ny anambadiana manaova sipa. Tamin'ny andronay manko tsy de sipa ny fiatsonana azy io fa natao hoe bokaka. De misy manao hoe sakeza, de misy manao resaka tanora amin'ny tsy ahalalany le ray aman-dreny, fa nanaovan'ny ray aman-dreny hendry malagasy azy de hoe fofombady. Zay mbola tsy mahazo miaraka ny ankizy am'izany. Zao izy hoetiny reto fahalalana sakarazany reto hatram'tony fananatsika boky. Zao moa izy mivadika teknôlôjia any amin'ny internet, Google, any amin'ny Android sy ny smartphone, de mise connecte anao de hitanao ao daholo ny halozan'ny faharatsiana, ny halozan'ny fahavetavetana, saika mandeha mirona any amin'ny zavatra negatifa daholo
ny fikarohana ataotsika ao anatin' reny. Boky io teknôlôjia atany amin'ny internet io asa mba ataonao pourcentage firy amina zavatra fahasoavana hoentinao mianatra mahalala ny amity zavaboary nomen'Andriamanitra anao tia nokarohinao any amin'ny internet mba ataovany zay pourcentage zay fa inoako fa tsisy 20% akory zay fa mirona any amin'ny ratsy ianao de io no mahatonga ny tony crime rehetrarehetra tony na vonoan'olona eo de atao hoe crime tena contre mihitsy moa ny zon'olombelona fa misy ny crime passionnel ahiditry ny olona ho ekeny ny zon'olombelona. Ohatra zany ny fanambadiana lahy vavy de atao hoe mariage pour tous de edina varotra hoe zon'olombelona zany atao fa io ny zony nefa de no refletena avy eo amin'ny baiboly ihany avy amin'ny Didy 10 ihany ny zon'olombelona kanefa de nasiny zanajanany eny de eny ampandehanany eny de nanampy anaovana traikefany hoe fivoaran'ny fiainana eto sy ny fanaovana ny olona tsinitsinina azy eto de ekena ny homosexuel de lavona ny pédophilie de io efa manomboka tsy rahahina ny atao hoe hétérosexuel. Dia raha iverenatsika am'izay zany le fanambadiana hanyvoizany ramatony ny lavana vola havana germaine azy mahatonga atsika mametraka fanontaniana hoe nenay zany tsy avy amin'ny Jesosy ka izao ny tena falehany tena manaraka tsara ny fahendren'Andriamanitra sy ny sitrapony ao amin'ny baiboly ka raha tsy misy olona mampianatra zay de zany no nanekeko miaraka tamin'ny admin ato amin'ny ZDFLM hanao ty fampianarany ty androany. Za miresaka eto de tena mampianatra anazy io ao amin'ny confirmation. Za mampianatra azy io de tena mampianatra azy ao amin'ny klasiny katekomena sy ny confirmante. Za miresaka eto de tena mampianatra ny fiangonana amin'ny herinandro masin'ny Pentecoste ka anaovana ny mariage miara-mizotra ho an'izay rehetra mbola tsy vita fanamasinana fanambadiana tao am-piangonana satria nanenina ny bebaka ka indro manolo tena ho amasinina zany ny tokatrano zany de amin'iny sabotsy ankatoky ny Pentecoste iny no anaovana azy raha ny eto amin'ny fitandremana Ambohimasina Itaosy ohatra no resahana. Ny tiana ho tenenina am'izany de ity manantona ray aman-dren'ny pastora ianao Kristiana tanora rehefa iomana fanambadiana tsy ianao manandrakandrana hoy ny mpitondra fivavahana anankiray namana ato amin'ny FFKM rehefa nanatrika mariage tsodrany mariage tany am-piangonana nisy azy aho. Ny mariage hoy izy dia aorina amin'ny tenin'Andriamanitra amin'ny fitiavan'Andriamanitra voaresaka ao tsy aorina eny ambony fandrina tsy hoe tonga de manao ny fanaon'ny olona tahaky ny efa vita fanamasinana teo amin'ny alitara de iny fa be voka zay vo mandeha eny amin'ny alitara de ny orina teo ambony alitara ve ny be voka de tsy menatra ve ianao miakatra makeny amin'iny kibobenao iny de lasa am'izay nareo hanotra an'izao zavatra resahako zao izy ary mba mitondra anazy eny amin'ny alitara ka ahoana no raranao hitanareo tsy mandeha amina prinsipa tsony nareo fa mamorona prinsipa vaovao de tsy zany tsy fanao zany sady baikonao Andriamanitra rehefa voabaikonao ny ray aman-dreninao tsy nitaizanao am'izany ka atao ahoana mo pastera fa zahay niteraka vatana fa tsy niteraka fanahy eo koa le loza ianao ange no fofon'Andriamanitra ny fofonay ny mahavelony ko maninona ianao no manavakavaka ny sainao ny fanahinao ny fonao ny tenanao
hisaratsaraka. Andriamanitra rehefa milaza ny didi-pitiavany de ozy hoe tiavany Jehovah Andriamanitra ao amin'ny fonao rehetra, ny sainao rehetra, fanahinao rehetra, ary ny tenanao manontolo. Fampianarana grika. Io fampianarana manavakavaka fanahy amin'ny vatana, amin'ny fo io. Ny helenista no mpanao an'izany fampianarana zany, ka rehefa tratran'ny Paoly apôstôly ny Kristiana grika anankiray, zany mo mety tsy hitatsika ao anatin'ny soratra masina vakitsika amin'ny vatana fa eo amin'ny tantaran'ny fiangonana de nisy zany. Rehefa tratra mijangajanga izy de ozy hoe ny fanahiko tsy mijangajanga ka, efa any amin'ny tompo ny fanahiko fa ny nofoko io tratranao mijangajanga io. Fampianarana grika zany. De tsika kristianina koa ndraindray tratran'izany le fisainatsika, eny fa raha isakafo maraina ianao zao de hoe ta io Jesosy ny sakafonay ho an'ny nofonay ary ny fanahinay zay tsy mivelona am'izay. Zay le concept grika zay, manavaka ny fanahy ianao amin'ny nofo. Ka ny fanahy de miombona tanteraka ao amin'io nofotsika io. Jereo ange reny anjely nirahina tamin'ny hananatra ny Abrahama sy Sara vadiny, raha mamaky ny Genesis 7:20 tsika. De anjely reo nanana endrika olombelona izy, de tonga tao hiresaka mba tsy handosirany izy mivady anga, de natao sahala amin'ny olombelona. De ianao ve mahita hoe anjely ve mihinana mofo gasy, mihinana mokary, ody ambavafo, hoy izy eo amin'ny 5 eo. Zany ve de hitanao hoe ny anjely ve afaka mihinana mofo raha lazaina hoe fanahy izy, fa ao am'le fahafenoana nanaovan'Andriamanitra azy manompo any an-danitra any de manompo atsika tia, de nataony feno tahaka any Abrahama sy Sara. Eo le izy. Ka noho zany ty resaky ty zany de fitenenana tsotra hoe lavalava manko zay fanazavako azy teo zay, ka raha tenenina tsotra le izy de hoe miorona amina fivavaha amin'ny dinidinika amy ray aman-dreny pastora, entina mbavaka ny fiainanao hiatrika fanambadiana. Omanina tsara ianao. Ny malagasy hendry teto Madagasikara manaja ny ray sy reniny. Ny azy ary de tena hoe tokatrano vady natolotra namboarina, hoy ny tsy fahazakan'ny tanora azy ankehitriny hoe fanambadianareo ve namboarina, zany ny filazana azy. Malahelo ange le ray aman-drenitsika hitenenantsika ohatr'izany, fa izy ataonareo io anga tsy amboarina, fa rehefa ataony dada sy neny izy de namboarina. Toko ty manamboatra koa zany nareo raha izany. De nareo tanora zany no hanamboatra azy rehefa tsy ilainareo ny ray aman-dreny, ka ozy nareo hoe namboarina. De nidikan'izany ve hoe tsy tianay le izy tsinona ka, de mifampiresaka ange. Resana dada, resana neny, resana ny pastora, resana mon père, resana io ray aman-dreninao mpiandro io, fa ndraindray miferinaina le renitsika. Hoay, inona rety ataony reto ankizy? Lazaiko anareo fa namy mahampandray ny fanasan'ny tompon'ny ray aman-dreny tamin'ny andron'ny missionnaire, miongana miaraka amin'ny ankizy be voka. Zany ny fitondrana missionnaire teto taloha. Aongana tsy ho mpandray ny fanasan'ny tompo ny ray aman-dreny mananjanaka be voka tsy manambady tao amin'ity fiangonana Loterana misy atsika ty. Asa nafatatrareo zany. Fa nareo moa tsy te halalany le tantara ndraindray de zay le izy. Ka iny tsy valaparako tsony fa mahitsy zay teny zay, tezainy mamaneny lava ny zanaka Loterana. Azoko lazaina zay satria efa retsika zany ny fampianarana hoe vady avy amin'ny Jesosy. Mba nentina mbavaka teo amin'ny Jesosy ve ny fanambadianao, raha averiko any aminao zay fanontaniana zay. Avy amin'ny Jesosy ve, nidikan'izany hoe nivavaka ve ianareo tamin'io, sa ozy areo ka zay mahay mivavaka ka fa ngany any ampiangonana ihany. Zany aby le fomba fitenitsika, hanotritsika zay. Tsy miraharaha le mpiandritsika zay hoy ny teny tamin'ny lahady hoe ny mpiandry tsara mahalala ny ondry, ny mpiandry mahafantatra ny ondry.
tahaka ny ahafantarako ny ray hoy Jesosy no ahafantarako ny ondry. Le fifakafatarana, le fifakazarana, le fifamatorana amin'ny ondry andrasina. Tahaka an'izao iverenantsika amin'ny loharano fanambadiana masina hatrany am-boalohany. Aza andrakandramana amin'ny hoe horaikitra ve? De hoy le tanora zay moa nanamarina ny ty sipa ty izy. Io pasteur hozy le hoe sipa de société d'intérêt pour les amoureux. Taizakoa anisen'izany. Nareo ihany manao an'izany. De no zany raha voizitsika makany le izy de jereo am'izay fanaovan'izao tontolo zao azy. Hoy ny loha hevitra manaraka eo hoe Kristiana tanora manomana ny fanambadiana masina. Ny alako mako le loha hevitra ny arahanay tamin'ny adminina tary hoe manahoana ny Kristiana tanora miatrika ny atao hoe livre na média pornographique. Hatrany amin'ny site pornographique. De lasa ny tanora mijery reny satria smartphone, ambony be ny rano, haingana be ny connexion. De io enao miafinafinao manao an'ireny téléchargement na manao download avy any amin'ny site pornographique amin'io smartphone-nao. Hatao inona le izy? Io ve no entinao manomana ny mariagenao? Hipratika sodomite enao? Hipratika fahavetavetana enao? Mba alao sary an-tsaina nge zany hoe film pornographique. De misy manao tournage eo. Olona firy zany no mijery enao hatramin'ny le directeur ny fanaovana tournage, ny mpitazona caméra numéro 1, numéro 2, numéro 3, am'le angle rehetra ijerevany enao eo. Taizako nisy zany reo. De io enao zany nahazo satria manana telefona, smartphone raitra be. De mikombokombonao enao amin'ny roa maraina dadasineny matory enao miconnecte. Ndraindray hoentina matory ao ary ny olona mbola tsy vita ininina. De io nareo fa mipratika an'izany. Io le tenen'le mpitondra fivavahana teo hoe naorina eny ambony fandriana ve le mariage nareo. Eto amin'ny alitara hozy ny manomboka ny atao hoe fanambadiana. Ary tsy manao mifanao ny mpivady ny olona. Raisina am'izay ry Marie Virgine, raisina Josefa, na Marie Virgine miteny hoe zaho tsy mahalala lahy, na Josefa hoe way efa be voky izy ty, torahan'ny olona vaty eo zahay. Zany eo amin'ny soratra masina. De eo le izy. Hitanareo am'izany fa zany le tenin'Andriamanitra, zany le resaka. Sady tsy manome voninahitra an'Andriamanitra enao, tsy manome voninahitra ny ray aman-dreninao enao, fa ndraindray ohatra ny endrika tsy maintsy hanaovana an'le mariage le mahabe voka alohan'ny fotoana. Hoaizany hanasaraka atsika io rehefa be voky enao. Loza koa moako fa ndraindray misy entin'ny olona any amin'ny mahandrina sy ny taranak'andriana le fanambadiana. De namboamboarina eny le inona tizy le fanambadiana. Tsy ara-tsoratra masina zany. De hoe izaka retsy olo rety, indrindra moa samitsika malagasy ty, fa rehefa ny vazaha no manambady tsy anotaninao hoe andrina ve io, fa rehefa breton le izy maditra be na avy any Normandie, de io moa ny vazaha io de misarasara-bady eny izy. De lasa koa tsika gasy hanao tsy ho faty akazo tokana. De ireo rehetrarehetra reo zany raha izay no anomanantsika ny fanambaditsika tena fahavetavetana ny orenana. Zany ve de ho vady avy amin'ny Jesosy? Fahavetavetana ny nanomboanao an'io.
hoe nanandrana tetsy ianao nanandrana tetsy de hoe ahoana kainareo reto raha any fa de sala mitokatrano masy hoy ny ray aman-dreny mbola mifampizaha toetra fa nga ho fantatrao ny toetraneo na 30 taona ary nareo miaraka fa eny ampandehanana iny io a de sy mbainy fahalovany zay tsy aneketsika zay nataon'Andriamanitra tao amitsika ka ty resaka agape fitiavan'i Jesosy antsika tia lazainy apokalypsy hoe fampakaram-badiny zanak'ondry a de io le izy miteny fanambadian'Andriamanitra satria na izy nitondra an'Israely netiny hoe zaho vadiny izy oloko zaho Andriamanitra izy oloko de vady amin'Andriamanitra Israely manontolo treteny am'izany fitiavana mihoatra noho zany hitiavatsika ny vaditsika zany satria nomeny atsika ny zanany ary endriky ny fanambadiana rahatry zay tsisy mariazy tsony any araky ny fanontanian'ny sadoseo materialista hoe enao miresaka fitsanganana matsy fiainana mandrakizay io nisy fito mirahalahy ny anambady vehivavy anankiray hatramin'ny lahy matoa ka hatrany amin'ny faralahy ho vadin'izy izy amin'ny fitsanganany tena amin'ny maty manakaikikaiky an'izany zareo silamo raha madio sy tsara fitondran-tena tety ambonin'ny tany izy ozy de misy virjina fito any zany ny tena taranaka fijangajangany zany fa tsisy an'izany any an-danitra ka enao zay nampianarina androany ho amin'ny fampakaram-badiny zanak'ondry dia fataro zay dinidinika nomenanao androany de mampirisika anao zany iona amin'ny pastora ny ray aman-dreny tobya ny falehan'ny zavatra rehetra momba n'zany fanambadiana zany ny tena tsara ary de asina programa mihitsy ao am-piangonana ny amin'ny tanora iomana hanambady tsy hoe izy miaraka tonga de hoe iny fa nitondra sipavianiny anankiray de hoe zay pasteur anao vy fampianarana ato fa tena asina fampianarana ho an'ny tanora ny fiangonana tsy tanora mpihira ty teneniko ty fa ny tanora rehetra ao amin'ny fiangonana de tokony asina fampianarana hampianarina an'izany hoe hiomana ho amin'ny fanambadiana masina itsika rehetra masina Jehova de masina koa itsika ozy satria tempolon'ny fanahy masina io tena tsika io ho fonenan'Andriamanitra ao amin'ny fanahy trano fanahy hoy Petera apôstoly de aoka hiaina tahaka an'izany isika rehetra Andriamanitra ny hitahy an'izany fampianarana zany mba ho raisiny ao amin'ny fiangonana masina isika mandrakizay am'izany fampakaram-badiny zanak'ondry hianoka ny fitiavana mandrakizay ny itiavan'Andriamanitra atsika misaoratolo ny fanontaniatsika raha mba aza tao aratsoratra masina le izy dia zay no tsara kokoa zao zavatra resako zao de aratsoratra masina nahiditra ato daholo le soratra masina nandritra ny traikefana pastora amin'izao efa madiva isotro ronono zao satria nanomboka 5 taona zany no pastora za zany io soratra masina io de lazainy Petera apôstoly hoe raha miteny ozy de aoko hiteny toy ny miteny tenin'Andriamanitra zavatra rehetra teneniko teo tenin'Andriamanitra pornographique zany nge tsy ho hitanao amin'ny soratra masina miteny fotsiny hoe sodomita de vita ary ny porno mo de avy aminao hoe porney nge vehivavy ratsy fitondran-teny io le teneniny mpianatra na ny fariseo amin'le teny hoe mandeha miara mihinana amy vehivavy janga ny mpampianatra reo io le janga teneniny io zany de porney ny voasoratra ao fa sainga tsy soratana amy teny gasy mo le izy fa hoe janga ny tsika ao fijangajangana nge midikany hoe pornographie de ity koa fanamariako zany ny olona manambady raha manitsakitsabady de lazaina hoe adultère de hoy ny olona hoe tsy voafehiny zany
fa za mbola tsy manambady. Ny tsy mbola manambady ndray de fornication ny ilazana azy amin'ny teny vahiny, fornicateur ianao zany. Ny tiako lazaina dia ampidirina ao amin'izay miainy kokoa mba azoany koa manana izay traikefa zay. Eny ka ny traikefako nge tsy ho traikefanao mihitsy mamaky soratra masina de zay no izy. Be de be nge ny azo atao hoe ny fikambanana mampely baiboly de manana fomba famakina baiboly izy. Misy atao hoe club Joseph ao amin'ny mpiara-mamaky de tsongaina daholo zay Joseph ao anaty soratra masina ao, fa nitondra tena tsara hono zay Joseph rehetra ao. Ohatra zany Joseph tany Egypta, lasa mpanjakany Egypta izy. Rehefa lasa mpanjakany Egypta izy tamin'ny talohan'izay moa mbola izy fito mirahalahy le nandeha hangataka vary tany iny, de hitan'ilay izy ty, hitan'le vadiny Potifara, de hoe bôgosy le tsy zany bandy kely zany, de io halainy ao anaty soratra masina daholo zany, fa tsy ampivalam-paratsika an'izay koa ngeny eto raha madibadika eto, zany no aizako mifanatrika anareo etoa fa tsy miondrokondroka lava eto. Soratra masina daholo io, de io rehefa dongidonginy ny vadiny Potifara teo, lambolambony teo, lambolambony tsy nety Josefa, fa hoe sanatria raha hametaveta ny vadiny tompoko aho, za olona mpanompo tely ty, de iny am'izay ny endrikendrehiny. Reny le hoe crime passionnel, reny ataony vadiny Potifara reny. Ka izay le fandehany dia io olona hery rasolofo mamonjy io moa zany no tena manontany be mise eto amin'ny écran eto, de zay no azoko avaly anao aloha, fa tsy fantatro hoe izy avy le olona mametraka fanontanianao reo, fa satria mandeha ny fotoanatsika. Eny tompoko. Ka ny ambangovangony nge fa mivakiko teo hoe, ianao ngamba tsy naharaka hatramin'ny voalohany. Ambangovangony nge efa mivakiko teo ohatra zany hoe aza manaitaitra ny fitiavana raha tsy efa fotoana, hoy ny tonokiran'ny Solomon. Raha ny tonokiran'ny Solomon manontolo ny vakinao, de angamba ianao manana maso mpanao crime passionnel io, dia hita hoe maninona ty boky ato amin'ny tonokira ty, tena romantika be mihitsy. Tena manao description an'le constitution an'le tovovavy sy le tovolany ao, de hozy ianao hoe porno ary ve io? Vakio ny bokyny tonokira ny Solomon manontolo, tsy roman zany, fa io endriky ny fampakarambadiny zanak'ondry amin'le apokalypsa toko fa 7:20 no vakina teo. Zay nge le nanaovako hoe en perspektiva le resaky, zany ny resako hatramin'ny voalohany. Ka ny perspektiva tsy manao resaka detay, ka ho tsingatsingananao daholo ny ao. Ohatra zany ny ohabolana toko 9 am'le olona mivoy an'le erosy, ho an'le hery rasolofo mamonjy teo, de misy vehivavy manararoatra tovolahy satria lasa nandeha ny karamany le vadiny, de andaotsika hivoky fity mbaraparainy ny andro hoy izy. Efa nivakinao ve zay? Zay zao de atondohako zay. De misy olona manao an'izany any na io sida io ary tsy atahorana hoe ho azon'izany izy. Misy ny atao hoe fifamofona mialohan'ny mariage mba azo azavaina ve. Zay le anaovako hoe resao ny ray aman-dreninareo. Nataon'ny malagasy nge zany fahiny, ny anarana avy eo amin'ny baiboly zany fahiny. Ka nareo raha io famofoana io ary de avy ao amin'ny soratra masina. Ohatra zao raha ny contexte ny Hosea toko 2 ny andininy FAHA 1:20, dia tahaka an'izay le falehan'ny zavatra. De hoy zay ho fofoiko vadiko, hoy ny izy ty ny teny ao ka ny ho fofoiko tsy maintsy ho vadiko Israely. Zay le fandehany. Ka noho zany dia ny famofona de izy le teneniko to hoe
fiomanany reny, miresaha amin'ny ray aman-dreny miteraka omeo voninahitra izy, miresaha amin'ny pasteur mpikarakara ny ain'ny fiangonana ao amin'ny fiangonana, zany natao hoe fiomanana ao amin'ny fanambadiana, zay le hoe fifamofona. De makasitraka maniaty fa tsy hitako le ambonimbony ao raha ohatra hoe averina kely angamba ry teknisiana. Voizina ankehitriny hoe mila mifampizaha-toetra vao mivady ary dia tena miaraka toy ny mpivady aloha, ka avy eo misaraka fa tsy sahazy. Io no tiako amafisinao raha aman-dreny mba ilazana fa efa nresahako tao le izy. Ka le izy miorina ratsoratra masina am'le namantsika miteny hoe fifamofona. Isika miteny fifamofona io zany de manginginy ianao miresaka amy dada, amin'eny, tsy tapohanao izy. Mifampiresaka ianao amy ray aman-dreny pastory, amy ray aman-dreny toby. Zay le resaka efa niresahana teo de eo amizay hono efa miaraka, zay vao mahita hoe tsy sahaza. Inona ny dikan'izay? Efa nifampikitikitiky tany zay, hoy ny tononkirany Solomona teo, efa mifampikitikitiky tany. Zany angano fanao azy, zany angano fianarany. Dia amin'izao ane pastora ny zon'olombelona no tena mitady ho lasa amboniny soratra masina ka mitady ho lasa tonga ankolaka ao amin'ny fiangonana fanamasina fanambadiana. Ka zay nge le izy ny zon'olombelona lazainy zareo hoe hajainy. Asa oviana ndray zao ny pédophilie ho ekena fa zon'olombelona zany. Fa reny zany ny homosexuel de arovan'ny zon'olombelona hono. Nefa aretina nge hoe, areti-tsaina. Misy joroko vavolombelona nareo netiny reny mpianatra dokotera reny tany Karamalaza ny olona sarim-bavy anankiray, zay ngamba ny teny motina ilazako azy. Rehefa niona tamy mama neny lava teo izy, mbola voanao description le mpianatra ompitsabo teny be fialatanana fa nisy an'izay fikabanana zay moa tam'izany. Dia zao ny teny mama neny lava, roanareo devoly ozy, devoly io manao anazy. No roana devoly izy de ny ovabo ny famindra, ny fomba fiteniny, ny fomba firesana, satria tena devoly le zavatra. Zay ve no hataonao hoe zon'olombelona, ny olona demoniaka ohatry zany, de tsy mety. Azo atao critère amin'ny resaka fanambadiana ve ny finoana na anaram-piangonana. Zany nge hoa efa aretina daholo zany. Jesosy angana norina fiangonana be de be zany. Efa aretina zany. Hitanao ny aretitsika olombelona ty zany no ivoizatsika ny fiainana zao. Na io zon'olombelona io na io fanontanianao io de mieritrereta tsara ianao amy Jesosy hatramin'ny voalohany. Io Jesosy io de nilaza izy hoe indro ety Kristiana, indro ery aza makany, lasa ihany nareo. Izy tena ny ary efa miteny hoe indro ety. De izy areo mandroka devoly reo ny mpianatra amin'ny anaranao, namana ve reo sa tsy namana? De ozy Jesosy zay momba atsika de atsika, zay tsy atsika de tsy atsika. De io ianao mametraka olana am'le izy de ao zay. De izy io koa aty amin'ny FFKM aty zany efa misy ny atao hoe dialogue, zany hoe resaka ifanaovana. Ny anton'izay dia misy indro kely zany am'le fampianarana, le tsy ifamenoana. De zay ny resaka. Efa za zao raha nanamasina mariazy tamy fiangonana anankiray de niaraka teo mon père nitoro teny izy, za nanamasina. De natao mariage mixte hoy ry zareo. Efa tonga am'izany zany le discussion. Ka azo ifampiresahana tsara araky le voalaza teo le izy rehefa zay ny sitrapon'Andriamanitra amin'ny hiarahanareo.
fa tsy hoe le mpitondra fiangonana indray no hanasaraka anao hoe tsy mahazo manambady an'io ianao, ary ndraindray raha manambady makanya raha tony anabatista tony de averina atao batisa indray le olo, tsy fantany intsony le finoana, tsy fantany intsony zay misy azy, de hitanao efa tsy mety zany. De zay rehetrarehetra zay no avaliko an'iny fanontanianao iny. Tsy fantatro ty dikan'ity teny hoe fiasa fotsiny ty tsy voatery mifampikitikitika kosa pasteur fa ilay toetra no jerena de eo no hita hoe ho zagako ve ty Jesosy sahaza ve ty ka miresaka ny any amin'ny extrême négatif mihitsy io, fa misy ange le olona tsy mifampikitikitika zany mamita fianarana izy aloha de tsara zany, de aza asina fampikitikitiany, aza asina hoe tongavany amiko raha alina, tsy asina zany, fa samy manana ny tokantranony aloha fa mbola tsy mitokantrano ianareo, zay le izy. Fa le mifampikitikitiky io manahirana, araky le tononkirany Solomona teo hoe aza taitairina raha tsy efa mifotoanana, zay le mikitikitika. Tandremo ny tenanareo fa masina sady tempolon'Andriamanitra, zay le mifampikitikitiky. Ka lasa viole nge zany rehetrarehetra zany rehefa roitina mandeha any amin'ny extrême koa viole zany, tadidiko atao amin'ny fanentanana ady amin'ny VIH sy ny sida ty nitarika kika sy nitarika ambondrona nampanaovy ny CNLS amty le hoe carton rouge, hoe raha vo mikitikitika de mamoaka an'le carton rouge le tovovavy kely. Nisy fotoana nanentanana an'izany tamin'ny taona 7 tany hoany ngamba iny resaky iny, de zay le izy. De zao moa zany efa feno aretina ohatran'izany le fiarahamonina de mitandrina tsara, satria mba tsy ilazako hoe alefan'Andriamanitra reny aretiny reny ho famaizana, fa rehefa midinika tsara ho amin'ny pastora any amin'ny ray aman-dreny de tsy misy an'izany mifampikitikitika zany, zany le izy. Tsara ny miaraka eny an-dalana tsy indraindray, fa ny ilazana azy teo am'le tafahoatra hoe olona mbola tsy mpivady de efa manao fanao mpivady zay ny tsy mety. Eny tompoko, asa ho valina any amin'ny messenger ngamba ny sasany tsy voavaly eto, satria vitsivitsy any ny tazako eto amin'ny écran ny telefonina eto, zay koa ngamba no amaranatsika ny fiarahatsika androany, fa na de tiana aza ny iaraka tsy maintsy voatery misaraka satria manampetra ny fotoanatsika, voafetra ihany koa efa mihoatra be mihitsy ary raha ny fijerevako azy eto dia ataotsika ho voninahitra Andriamanitra zay rehetrarehetra zay. Io feoko ngezangeza io hoy ny olona mora matahotra hoe mba azo resahana ihany ve ny pasteur iny, fa be loatra ny feony, manome tsiny ny mpamorona ianao raha miteny an'izany, fa miresaha amiko dia azo iresahana tsara aho. Fa raha manao resaka somary miinsiste zay ianao hoe zao no hevitro, de iny mananatra fanondrono fanotelony de miala fotsiny rehefa avy eo. De ohatraohatran'izay zany am'izay atao hoe toetra, io toetra voajanahary koa io, taperama io, nefa mandevilevy eo daholona na ny ota sy zao tontolo zao de misy fahalemena daholo ka Jesosy manana an'le fitiavana agape, fitiavana manolotra ny ainy, hamonjy atsika marary ny erosy, hamonjy atsika marary ny storge, hamonjy atsika marary ny philanthropisme, de asitraniny daholo mba ho fiarahamoniny zanak'Andriamanitra no tiavin'Andriamanitra amin'ny fitiavany mahagaga isika rehetra. Hivavaka isika Andriamanitra rainay eo zay rehetra no azavaina
norenesina dia avy aminao, ka dia anomezana voninahitra anao, isaorana anao, ankalazana ny anaranao masina, fanao ny dera, laza, voninahitra, saotra, izay ianao hatramin'ny taloha indrindra, anao mandrakizay. Ampahavonkary eo amin'ny fiainan'ny fiangonanao sy ny mino anao, zao dinika natao androany zao, fa amin'ny anaranao rery no ankatana izany. Amen. Izany tanu, javulukia, satsimi